Koragna ty, moi je sais même pas parler en plus. Koragna ty mikasiky mentalité ny gasy zegny, parce que misy gasy tombo Tamada, misy le gasy hoe tombo en France, comme il y a des gasy tombo ta Madagascar mbola magnano mentalité ny gasy le mbola sauvage, mbola mentalité motrika zegny. Avakeo koa misy le hoe atao hoe mentalité n'olo tombo tandafy zegny tsy mitovy mentalité n'olo ny tombo takagny. Ka raha tiako volagniny aminjegny zegny hoe c'est deux mentalités différents, olo tombo tatô ndraiky olo tombo ta Madagascar. Ary j'ai remarqué que mentalité n'olo tombo tatô, c'est plus, on va dire, ouvert que là-bas. Raha tiako volagniny aminareo aminjegny hoe noho hoe za mivolagna mentalité zegny, noho hoe za mivolagna mentalité zegny, za zegny tegna leha vao, za zegny tegna vao za amy raha zegny. Ary raha c'est moche là. Mitandrignesa tsara beky ary azoko tsara beky ny oreillenare miaraka. Ary olo mikoragna, olo ndraikindraiky avy olo avy à Madagascar zegny hoe: "Ah, anah moa miatry zegny, ah ok, je t'ai vu en vrai." Bon, coucou nareo jiaby. Karaha ty e, za nitandregny vidéo igny. Nalefako izy igny teo tamy voalohany teo igny, izy koa anao mbola vo avy mety tsy naregny tsara be raha nivolagniny igny. Lera en direct ty koa tapako mipody tarignesa ndraiky en direct ty, fa regninao voalohany raha nivolagniny, na soit zahavanareo amy miranany agny raha nivolagniny. Izy nivolagna toetry ny gasy ho izy, mentalité-na gasy ho izy, tombo tandafy ndraiky tombo ta Madagasikara tsy mitovy. Dikan'izegny le olo tombo ta Madagasikara sauvage ho izy, fa le tombo tandafy dikan'izegny tsy sauvage. Zegny fivolagnan'izy teo igny mazava tsara be teo izy, tsy nagnavaka hoe ke le olo nagnano raha tsy tiany ndrô sauvage, fa izy nazavainy tsara be, olo tombo ta Madagasikara ndraiky olo tombo tandafy eto tsy mitovy. Zay raha nivolagny. Za agnisan'olo tombo ta Madagasikara, za agnambara za contre vidéo nazy igny. Za juste nagnano commentaire fôtony za contre fomba fivolagnany, tsy tiako magnambany olo gasy tsy tombo ta France teto, tsy tiako zegny. Zay naviako za contre ta vidéo nazy, nagnano commentaire za. Maro olo nagnano commentaire tariny volambolagna izy nagnasasa izy amizio. Maro gasy magnasasa izy amizio, maro ataoko maro zegny. Nagnino tsisy sakiny natao tamy vidéo, tsisy sakiny nivolagnina amy vidéo ka tsy za fôtony tsy hainy raha andeha ataony takala izy agnatin'ny Facebook tiato. Tonga de za koa hitany contre vidéo nazy, za andro nandeha timbitimbely, fôtony hainy tsara be izy koa ivolagna za. Maro olo havy andeha za vidéo nazy, maro olo havy andeha hipartage vidéo nazy, ary izy mihitsy mivolagna partagenareo vidéo naka ka ia hato aminareo jiaby mizaha izy ty osy. Ary nazavainy tsara be toetry ny gasy, mentalité ny gasy tombo andafy ndraiky a France izy tsy mitovy, le tombo ta Madagasikara sauvage. Bon, ok, nazava taminah igny. Ke raha ambarako anao niany ty heto, za nagnano za contre vidéo anao, tsy nanimbotimbo anao, za tsy niteniteny ratsy anao, za contre, c'est tout, parce que tsy tiako fomba fivolagnanao tamy vidéo igny, fôtony za gasy tombo tandafy, za gasy tombo tandafy, tombo ta Madagasikara, pardon, za gasy tombo ta Madagasikara, fa za mipetraka andafy eto. Bon, ke raha tiako ambara amizay, za hitanao io makoa, za anao nanevateva za vidéo igny makoa, za hitanao io dila makoa, fa za mbola tsara nagnano ranivy tamin'ny fagnavanaka akory ma ataonao iarahany lehilahy gasy. Lehilahy gasy fo ndrako tsy tia viavy makôta e. Efa magnambara toetrinao tsy manjary makôta anao magnano ranivinao fagnavanao karaha igny, normal anao koa tsara niarahany lehilahy gasy drako azonao anao na tsara anao makôta, fa bokanao sandry le kôtanao ranivy andeha ataonao fagnavanao devant le rô lehilahy gasy aby rô tsy tia olo makôta, normal anao koa tsara niarahany lehilahy gasy. Avy amizegny anao mivolagna fa via ino gasy tombo tandafy ty tsy sauvage, donc anao ny mety voalohany sauvage, fôtony maromarigny rô io heto mbola tsara nagnano vidéo nanevateva gasy tombo ta Madagasikara ratsy fomba hoe sauvage zegny, mbola tsara nisy nagnano zegny. Matoa anao ndrô nidriky nagnano vidéo mivolagna gasy tombo Madagasikara sauvage, dikan'izegny mety anao voalohany sauvage amy gasy tombo tandafy teto azonao zegny, anao voalohany sauvage. Anao mahay magnano perruque, za na ery Beyoncé ry Rihanna. Star international drako, magnano perruque, magnano Beyon, magnano ino raha jiaby. Raha tsisy raha marigny, raha magnano raha faux zegny. Magnano perruque, magnano raha jiaby. Dikan'izegny anao niany ty gaga nahita za gasy be ty magnano perruque. Ah? Gaga anao mahita za gasy be ty magnano perruque. Dikan'izegny anao io sauvage marigny. Anao ny sauvage fa tsy gasy midoko a Madagasikara, tsy gasy tombo ta Madagasikara. Anao ny sauvage. Fôtony mahagaga anao mahita olo magnano perruque. Mahagaga anao tsy hitanao Miriana star international magnano perruque igny drako a. Baka eo anao mivolagna olo magnano faux perruque, mivolagna za magnano faux perruque, magnano ino. Anao karaha magnano faux cils, ah? Anao magnano faux cils anao. Anao mba magnano maquillage anao. Anao magnano faux ongle anao. Est-ce que za hitanao magnano faux cils? Est-ce que za hitanao magnano faux ongle? Dikan'izegny ahaizanao fa ny olo ambony tany ty tsisy tonga lafitra. Ah? Anao na matsara, anao tsy maintsy misy raha fo koa ampianao amin'ny aigninao. Anao magnano faux cils, anao magnano faux ongle, za magnano faux fagneva. Azonao zegny? Dikan'izegny maro maro olo tsy ampy raha ambonin'ny tany ty, tsy midika hoe za tsara jiaby complet amin'ny aigninakahy. Bon, ambelako hoe igny. Tandraraiky za marigny ekeko za nicommenter photonao. Ah, nicommenter photonao za fôtony nisy olo nagnano koragna resaka photonao tamizay tamy Facebook tato. Ino commentaire ana? Tsara viavy ary tiako izy fa nefa mety zay raha nivolagna fa tsy azokazoko ogno tsara be fa en tout cas azoko ogno za tsy mivolagna raha grave. Za nivolagna fa sogninany tsy de tiavako izy. Sogninazy fo hitako maharatsy izy. Ya, nivolagna zegny marigny za fôtony sogninao maventy fa tsy tiako. Ary sogninah ty mba maventy anao maventy sogny karaha za. Fa anao sogninah maventy be. Ninao io mba maventy karaha ninah ty. Azonao? Fa za juste nivolagna hoe sogninazy nahalako izy fa zay tsy midika anao ratsy. Azonao? Tsy midika anao ratsy zegny. Ke karaha zegny. Anao koa nisy olo nagnano raha tsy tianao tagny, nisy gasy miaboko anao, misy gasy magnaratsy anao, nagnino tsy nivolagninao? Bon, koragna ty mandeha amin'olo, nazavainao tsara be mandeha amin'olo, nagnodignody raha tsy manjary nataonao tagny. Nagnino tsy nalefanao tsara be tamin'ireo? Nazavainao tsara be. Anareo ato mangoalika aminany io. Pody tagnesanareo tsara be vidéo amin'ny voalohany. Nazavainy tsara be gasy tombo à Madagasikara, sauvage. Gasy tombo andafy eto dikan'izegny rô ny mahazo ny raha. Azonao? Zegny fivolagnany vidéo igny. Za gasy tombo eto à Madagasikara fa za mbola tsary nagnano raha nataonao. Hitako raha nataonao tamin'ny réveillon igny. Ah? Anao mitsindrika ndraiky lamba fô kely kilotinao jiaby an-tany. Alaigna vola 200 euros agnatao magnano eo vody mitsinjaka amizay kiloty jiaby hita. Anao devant anakah mitsinjaka. Avy anao tsy hitako raha jiaby igny. Zahay aty gasy tombo ta Madagasikara. Na avy andafy eto mbola tsary nagnano raha karaha zegny. Ino avelanao za raiky magnano raha karaha zegny? Lamba fôka ataonao kilotinao fa presque an-tany, vola 200 euros ataonao magnano raha elakelakanao vodinao. Ah? Igny magnambara fa anao ndrô sauvage drako. Anao sauvage. Anao mety tsara sôra fa jerinao sauvage. Azonao zegny? Anao sauvage. Fôtony anaovako anao voalohany sauvage. Anao voalohany gasy tombo tandafy eto magnano fatin-draha karaha igny. Anao voalohany gasy tombo andafy eto magnano gasy à Madagasikara tombo ta Madagasikara sauvage. Azonao? Matoa anao nihavaka amin'ny maro ça veut dire anao ndrô sauvage. Azonao zegny? Baka eo tsaragnanao io zo tsara anao fa tsy asako loha. Fôtony atsaragnanao tsy andeha hampidriky vary agnatin'ny tragnonakahy. Atsaragnanao io tsy asako loha. Za juste nivolagna hoe izy tsara fa sogninany tsy tiako. Ba oui raha tsy tiako tsy tiako fa sogninao maventy za koa maventy sogny. Antsika roe samy maventy sogny. Azonao zegny? Ke karaha zegny koragnany any. Izy koa nisy raha tsy tianao tokony nivolagninao fo le olo nagnano raha tsy tianao andreo sauvage. Azonao? Nivolagninao olo ity sauvage e. Izy tombo ta Madagasikara zao raha nataony. Ary ambaranao tsara be aminareo hagny tany misy olo zegny. Aminareo za matoky be tsy olo Diego, tsy olo Antananarivo nandrantsiko anao zegny fa olo aminareo hagny. Nagnino tsy olo avy aminareo nivolagninao fa sauvage an? Nagnino tokony tsy nataonao hoe fa gasy tombo ta Madagasikara, nampihavanao tsara be gasy tombo à Madagasikara ndraiky gasy tombo andafy tsy mitovy an? Normal tsy mitovy parce que za mbola tsary nagnano raha nataonao tamin'ny baliny igny, lamba jiaby fô kiloty presque an-tany, vola 200 euros tao vody, za mbola tsary nagnano raha karaha igny. Donc normal anao koa sauvage, anao ny sauvage. Bon, zegny jijy e. Zegny jijinakany any valiny vidéo nazy igny. Tsy tiako gasy tombo à Madagasikara atao sauvage, hita tsara be anao na avy andafy eto magnambonimbony tegna. Fôtony atao tombo andafy eto magnambonimbony tegna. Aza atao aminakahy fa ambombonegna tegnanao. Baka eo nareo jiaby milela bitinany io. Aminany agny fo nareo ambanin'ny feladianazy fa nareo tsy aminakahy nareo magnano magnambonimbony tegnanazy fa nareo niany mahazo bon paquet nareo baka eo nareo bloqueko agnatin'ny page nakahy za magnambara anareo tsara be. Zegny hafatra anakahy e, ampodiko ndraiky, ka misy raha tsy tianao, olo nagnano raha tsy tianao direct volagna, voa za tsara naregnanao nalaza nagnerana Madagasikara tagnanao 4 ans zegny, ino ma raha nampalaza anao tagny an? Ino, anao ma artiste, ino raha nataonao? Za tiako mbô fa naregny olo artiste aby, ry Shila, ry Fandrama, olo malaza, zegny olo haiky malaza, fa izy ka anao rano 4 ans nalaza zegny, za tsara naregny lazanao ta Madagasikara. Magnaraka zegny, ekegna anao nagnodian'olo raha, anao karaha tsara tarimy, anao karaha tsara jôro, anao ino ty, anao tsara, anao tian'olo, nagnino koa manao mbala nagnodian'olo raha nindry? Nagnino? Matoa anao nagnodian'olo raha dikan'izegny ora tsy manjary ataonao. Anao tsara jôro io mbala nandeha nagnodian'olo raha, anao tsara tian'olo, anao fôtony za maoso tsy tian'olo ty, ora kindraiky anao ndrô nandeha nagnodiadian'olo raha tagny. Sa anao io tsy nagnodian'olo raha fa anao io tia laza, an? Anao io tia laza anao io, mody mandeha magnambanimbany gasy tompo ta Madagasikara. Hum? Za tsara, za tsara jôro, za jôron'ny ray aman-dreniky, za tian'olo, nefa ndraiky anao magnano vidéo, anao nitombitombain'olo, nivolombolagnin'olo. Bon, volagna farany ambarako anao, volagna farany ambarako anao eto, maro gasy nagnasasanao agnatin'ny commentaire anao ao, za anareo jiaby mizaha vidéo ty, ndao zahava commentaire amy vidéo i agny, maro gasy magnasasa izay miparigna meloko tamy vidéo fa iny fanambanimbanian'ny gasy igny, za mba nidriky nivolagna le raha za mba contre, ino nagnino za ndrô naboakana vidéo nazy, fôtony izy tia laza agnatin'ny Facebook ty, tonga de za ndrô nivolagniny irô, nagnino olo jiaby nagnasasa izy akao tsy nandeha naboakana vidéo fôtony olo aby olo tsy hain'olo, izy ka andia volagna rô olo iny lany calorie, nagnino za tsy nagnasa izy za juste nagnaboaka hevitrinazy za contre vidéo nazy magnambanimbany gasy, za ndrô nandeha nivolombolagna agnatin'ny vidéo, fa tsy matety za raha karaha igny dra, kôfa matetika ataon'olo agnatin'ny Facebook ty ato, za ndrô atao lohako koragna kafa tia laza agnatin'ny Facebook, za ndrô atao titre vidéo misy kandia partagen'olo Facebook, misy kandia zahavan'olo Facebook. Bon, ke raha ambarako anao farany e, za fa hiala za hitanareo andia hiasa, gasy tompo ta Madagasikara za, fa izy ka jery anagnanao igny tsy avozoako dodo, tsy avozoako, fôtony za mbola tsara nanaboaka kilaotinaka karaha nataonao tamy baligny igny, mbala tsara nataoko, anao marigny tegna gasy tombo andafy eto voalohany ny hitako ary sauvage, volagninao zay fa tsy gasy tombo ta Madagasikara, azonao zegny? Zegny raha haiky ambaranao, olo magnano raha tsy tianao fô volagna, fa tsy gasy tombo ta Madagasikara ndrô ataonao sauvage, mazava tsara be taminakahy vidéo-nao, nazava taminahy, ary nitarignesako juste tamy farany, za ratsy ho anao io e, hum, za ratsy, za magnano perruque fôtony narô star aby international tianao, nanao fô tianao ho avy karaha place-ndrô, narô fô magnano perruque, dikan'izegny, ala tsara be ko ino fossilinao niany ty o, fa tsy mety asorana ratsy ny volognanao, za gasy makoa, tombo ta Madagasikara volognanao eto niany ty, magnanaova vidéo hafa ndraiky ka anao contre za io amizegny hita tsara be fa anao tia laza marigna agnatin'ny Facebook ty ato, regninao zegny, magnanaova vidéo ndraiky ka.